Atolotry ny XL Radio sy ny Mada Juris Clinique ho anao. Tantara indray mihaino mitondra lohateny hoe. Mpamosavy. Tantara nosoratan'i. RH Roland. Nandray feo sy nanatontosa. Avotry ny aina nomena. Mpamosavy. Dia ahoana akia ry Anta? Inona ny vaovao? Sa tsy misy? Tsy dia misy ambara akia fa mangina. Izao koa ve dia tsy misy ambara e? Fa hono hoa? Ahoana akia? Iza akia ny anaran'iny bandy iny? Tsy haiko akia, fa fantatro fotsiny dia hoe mipetraka eto hono izy iny e. Kay ve! Tsy ratsy kosa aloha ny paoziny a! Eny hoa! Hitako taraiky aminy daholo ny sipa eto an-tanàna a! Izy kosa aloha tena lava ranjanana e! Ny endriny mamiratra, tsara bika, ny fitsikiny moa dia tena hum! Tsara! Ary ndry izany anie ry kala dia efa tena tafalatsaka be mihitsy e! Marina tsy tena potipotika ohatran'ny biscuit nitsahan'ny cylindre ity ndry. Ko inona moa no maharatsy an'izany e? Samy alina kiala! Aza dia miteniteny foana eo ki ndry a! Hita fa marina zany ko! Maharary saina mihitsy ndry ity ka! Ka aleo ve akia an! Fa hono hoa e! Ahoana akia ny atao mba hiresahana amin'i. Fa ndry ity ve fa tena mivika mihitsy e! Vehivavy anie ndry e! Izy no tokony hanao an'izany. Ka tsy andriko akia an! Aa, rehefa tsy hanoro koa ndry dia mijanona e! Aa, tsy zany akia fa menatra ah! Ka za anie ny hanao ny action fa tsy ndry e! Nareo zany ary ahoana? Tena tsy manan-kavaly amin'izany kia za. Aleo koa ary ataoko irery e! Mafy kosa aloha iny asa teo iny a! Aleo aloha rangahy asiana fakana aina kely etsy ambodin'itsy kesika itsy a! Ie! Sady eo koa mimalomaloka no madio. Mety mihitsy izany ka! Dray marina izany hatsarana vehivavy! Tena mbola tsy nahita ohatrin'io za ka! Za ve tony le hoe zazavavindrano? Tsapako ohatran'ny midobodoboka hafahafa koa anie izany foko izany e! Za koa ty ny ohatran'ny adala marina, ataoko aiza ary mendrika e! Aa! Nefa anie izy ohatran'ny tena tsisy kianina mihitsy e! Oay, kay ve misy olona eto akaikiko eto e? Aza taitaitra e! Manahoana aloha ndry? Salama tsara tompoko. Tsy olon-dratsy izany anie za fa aza matahotra e! Humm! Zaky aloha no anarako e! Hay! Faly mahafantatra. Efa hitako ihany kay ka. Tsy isan'ilay olona miasa atsy amin'ilay orinasa atsy an-tanàna ve ianao? Eny se a! Fa mba makamaka aina kely eto aloha za fa tena reraka ka! Zany an! Heveriko fa olon-dratsy azako. Saika tonga dia hiantso vonjeo be za. Tsy isan'izany za fa mifanohitra amin'izany ka! Iza no mahalalako? Fa hono hoa e! Iza hoa mba anaranao? Fa ataonao inona aloha ny anarako e? Ka mba tiako fantarina fotsiny ka. Aa ka, amin'ny manaraka lazaiko fa matahotra aho. Fa maninona? Sa bedin'ny sipan-dry ve? Tsy maninona ary e. Zany ka, tsy mbola manao an'izany za fa dadanay sy neninay anie masiaka be e. Sady aleo aloha za handeha amin'izay ka. Veloma ianao. Ii, mba andraso moa e. Mandra-pihaona ary e. Lafatra izany raha zazavavy a! Aleo koa rangahy hiakatra any an-tanàna amin'izay ka! Salut lesy ry Jackie a! Dia ahoana lesy? Inona ny vaovao e? Vitan-dry zalahy any ve ny kandrao? Ie, efa vita ka. Fa hono hoa, toa mavesabesatra anie patron zany e. Tsy zany lesy fa misy zavatra tena mahalasa saina be ahy zay a. Humm, fa inona izany chef a? Ny asa ve? Ataoko mba mandeha tsara foana e! Sa tsy en forme? Tsy any mihitsy lesy a! Fa inona ary e? Sao mantsy mba misy azoko anampiana raha vitako? Eny e! Merci amin'ny finiavana ihany aloha. Za rery ihany nge dia mahavahana azy e! Chef a! Lazao fa izay tsy mahay sobika anie hono mahay fatam-bary e! Ka tsy vatram-bary ne lety ilay izy na hoe sobika e! Ka lazao hoa, sao mba talentako ihany ko! Lety koa lesy izany. Henoy ary za e! Ie, mihaino anao ary za. Misy tovovavy izay lesy any dia tsy mety afaka ato an-dohako mihitsy ny endriny e! Hay ve izany e! Fa inona no mampime an'lah e? Ah, tsy izany fa mahatsiaro an'ilay hiran'ny Ainga iny za e! Hoe ahoana izany? Tsy afaka amin'io vehivavy io elah na ho aiza na ho aiza. Elah ty koa lesy tena mahita lazaina mihitsy ka. Tena tsy afaka ato an-dohako lesy ny paoziny e! Zany e! Fa iza aloha no mba anarany e? Ka izy ary tsy mety milazako. Ka ny anareo koa ne zany valala eny an-danitra no asiana sira e! Ary sao dia fandry zalahy ary e! Zay indray aloha no tsy haiko fa ny fantatro fotsiny dia tiako izy e! Nefa tsy hitako ze atao. Calme lesy fa rehefa anjaran'lah ve izy tsy ho raikitra eo ihany ny an'lisany e! Nefa mila fikirizan'lah ihany loha. Landy e! Dia ahoana akia? Dia izao e! Fanena tamin'ilay bandy akia za, fa ny loza hoa tena saika mifaringotra hatramin'ny tongotro mihitsy e! Nefa za tsy sahy. Ka ndry indray ve no hikôty azy e? Lasa tsy mifanaraka amin'ny natiora ry kala zany a! Sady manjary lazain'ny olona hoe makorelina eo raha manao an'izany. Fa zao kia atao a! Kendreo foana izay fotoana hifanenana aminy dia avy eo mi-charme ndry. Tena hevitra mety mihitsy kia izany a! Tena manana namana tokoa aloha manana an-dry e! Dia saika hadinoko koa, mba mila manao montina ihany koa an! Fa angaha kia tsy fitafy manaitra ohatrin'izao no mety a? Itony anie no manaitra ny mason'ny lehilahy e! Misy any Kirlandy ny taitra e, fa misy koa ny tsy rototra akory. Eny e, fa ny fantatra aloha dia fitafy manify sy fohifohy ireny no mahasarika ny lehilahy. Izay hitan-dry fa mety ary akia atao a! Mba manoro hevitra fotsiny zako. Iny ilay bandy marina. Ohatran'ny tsy dia misy olona mandeha koa anie ity izany e. Dia inona re no ataoko e? Hum, aleo mody hiondrika amin'ity telefaonina ity za dia le fikan'ikala hiata no atao. Mba mijere lalana ry mademoiselle fa sao dia maratra amin'izany a! Zao anie le mahatonga ny accident fa tsy inona akory e! Azafady fa tena tsy nijery lalana za teo. Variana loatra tamin'ity telefaonina ity koa moa za ko. Tsy maninona fa mba miteny fotsiny za ka. Toa tsy mba mahataitra an'ity bandy ity akory anie ny fitafiko sy ny fihetsiko izany e. Tena tsy mahomby koa ilay tetika marina. Toa variana be anie se zany e! Sa tezitra? Aa ka! Za aza no miala tsiny ko! Eny ary e! Zay fa veloma dia aza variana tsony a! Sipa toa ohatran'ny miodina anie ny fijeriko an'i Zany marina e! Mandreraka ny maso ny mahita azy. Raha anabaviko no manao an'ireny a! Dia angamba ataoko mahita mihitsy. Marina tsy manaikitra ny trondro. Efa mijery ny fitafiko sy ny fihetsiko izy marina. Aiza no tsy ho taitra eo anefa e! Landy anie ity e! Izay andalovako dia tsisy maharay lamba zany. Ah, raha Jackie marina a! Dia ahoana lty? Hita ve ilay anjely kely e? Tsy nahita azy lesy za fa anjely mainty no hitako tany a! Tsy azoko lesy zany le. Zany ve dia tsy azon'ny lahy e? Sipa miodina ve zany no tian'lah tenenina e? Za indrindra, tena sipa mampime be lty a! Sady zay tena mahasosotra be ny miresaka aminy. Fa ahoana lty e? Ao fa ho tantaraiko amin'lah ary e! Hay ve izany e! Fa hono hoa, manja ve aloha ilay sipa e? Izy aloha misy jerena ihany ety ivelany fa ny ao anatiny sy ny toetrany tsy fampiseho masoandro e! Fa angaha moa nareo mpaminany sa psychologue no mahalala ny toetrany sahady e? Rehefa miresaka amin'ny olona lesy dia miseho ho azy ny toetrany a! Izany hoe hita eo ny être-ny e! Psychologue marina elah zany. Ary ndeha ho aiza aloha elah zany e? Ndeha hody lesy ah! Avy nitrava. Ok ary, zay aloha fa lasa koa za. Sûr sûr lesy lery e. Aleo rangaha ajanona amin'izay fa tena reraka ka. Marina lesy izany e. Ndao ariko, ravao amin'izay ary ny mpiasa e. Zay ry zalahy a, ok zay e. Aleo hijanona amin'izay fa zoma androany dia mba hody aloha hozy ny patron a. Tena marina mihitsy zany a. Ie, za mihitsy e. Ie, dia ahoana ry ty ny pro? Miankina aminareo ihany io a. Ndao lesy tsika mba hanala kely e. Ie, marina izany e, mety izany sady efa elaela koa no tsy nisy an'izany e. Dia aiza izany no aleha? Ndao any amin'ny Carax e. Ndao ary ko. Aiza ry nipetraka? Andao lesy etsy amin'ny sisisisiny etsy e. Ndao ary. Ka komandio ary fialana eny deba e. Garçon, labiera glacée efatra. Ty ary dia inona ny tsakinareo e? Ataovy akoho roa dia sardine roa. Tsinontsinona ary e! Ie, marina izany. Tena hitako itsy akia le bandy a! Io marina, dia ahoana? Ndao kia mba hirevy ao zany ko. Oviana akia mba hitako izany miditra bar izany a! Ndao moa kia fa raha tsy miditra ve hahita e! Ka ndao ary e! Ohatran'ny sipa efa nandalo teo amin'ny masoko letsy retsy sipa retsy zany. Aiza le? Retsy sipa roa retsy ve zany? Ie, taiza ary moa? Tena tsy miverina mihitsy lesy izany fitadidiako izany e. Sy avelao lesy izany ho any e. Sa io ve le anjely kely manadala ny sainareo izany e? Tsy izy ka, sipa hafa mihitsy. Ah, zay lesy vao tadidiko a. Ah, le hoe ahoana lty? Io lty le sipa hitako tary a. Le hoe niteneniko tamin'lah hoe anjely mainty iny e. Hay ve! Manja kosa raha io ka! Le fotsifotsy akanjo ve? Ie, le manao mini jupe io mihitsy. Kay ve e! Aha, tsy ratsy kosa lty e! Aza mijery any aloha, efa miresaka. Ho aiza eo anefa e? Ndry mba milaza hoe aza mijery any nefa ny mason-dry ary tsy miala mihitsy ko. Ka za miandry ny masony hibanjina anah dia isikiko avy eo. Tena mba voa koa angamba ndry ity. Zay ity akia adala an! Zay angaha ka hangina. Dobodoboka mihitsy akia izany foko izany a! Raha mba miresaka amiko izao io an! Mba miteny amiko fotsiny hoe tiako ndry ry Landy a! Ngamba dia ny lanitra no tsy hitako. Manonofy atoandro ki alan'ny ty. Ohatran'ny tsy miala aty mihitsy aloha ity ny mason'ny ry kala zany a. Ary ialahy koa anie zany mijery azy foana raha izany ko. Andao lesy hiala amin'izay a. Ka ny commande vaovao teo ve lesy dia ajanona any e. Ndao aloha sotroina fa nialan'ny vola anie ireny e. Ka tairitairo ary e. Za koa anie ity efa tena ohatran'ny tafidipiditra kely izany e. Tafiditra amin'ny. Aza manany ihany lesy a. Efa mitady ho dizina zany ka. Hay ve. Ndao ary rapida dia hiainga e. Zay mihitsy lesy fa tena tsy à l'aise intsony aho amin'ireto sipa misarakorako be ireto. Atao tsy mijery aty intsony ankizy a. Ka variana amin'ny reviko. Tsy mety daholo anie izany paika izany e. Tsy maintsy manova indray izany ko. Lany fika ve izany ndry e? Toa mimenomenona tsy. Sa ahoana? Tsika indray tsy lany fika izany ka. Rehefa tsy azoko moramora dia hiditra amin'ny henjana indray. Inona akia izany? Sao mba hanaonao foana re tsy tia a. Calme, calme akia. Olon-tiako ve dia hanaonao foana izay e? Tiako izy io ka tsy hitambarako amin'ny olona arak'ilay hira iny e. Inona ny idiran'izany amin'ny resatsika ry Landy a? Ndry ity tena daika mihitsy ka. Tena mbola taraiky be mihitsy e. Mila maharaka fa mahandreraka ka. Amin'ny maha namako an-dry no ilazako an'izany. Fa raha tsy mety ndry dia tsy hanaraka an-dry intsony aho ka. Aza mora miakatra toy io moa ry Anta a. Ka ndry ne masosotra e. Ndry maharaka amin'ny zavatra ratsy ataon-dry ihany dia za no ambanimbaniana be eo. Aleoko hijanona any izany resaka izany fa mampifamaly eto ka. Ka ndry ihany no manomboka eo ko. Za no manomboka dia za koa izany no mamarana sa tsy izany? Izay izany dia aza manao an'ireny intsony ary e. Ok ry meilleur amie-ko a. Andraso ato anaty fiara vetivety lesy aloha za fa hividy mosara ao an-tsena ao ka. Ndao ary e. Dia mba hitondray sigara iray paquet ihany lesy raha ho any ihany nareo a. Ay, eny ary e. Zay ary aloha fa lasa. Ato amin'ity mpivarotra ity ngamba mba misy an'ilay zavatra tedaviko, enga anie mba hisy ato. Aleo aloha tonga dia hiditra e. Kay! Oay, zafady tompoko fa tsy faininiako. Tsy maninona ka. Ary ohatran'ny sipa efa hitako ianao a. Ah, Zaky marina. Salama ve ianao? Marary aho fa tsy salama ka. Fa marary inona koa izao olona mirijarija be izao e? Ka le voahitsakao teo ko. Tonga dia voahitsaky ny inona re izany e? Quatre quatre re mihitsy ngamba? Manana ihany be koa ianao ity ka. Fa i Voahangy aloha ny anarako e. Faly mahafantatra an'i Voahangy izany ko. Tsy matahotra anà intsony izany e? Fa angaha moa izaho natahotra anao? Fa matahotra an'iza? Natahotra ny ray aman-dreniko fotsiny aho sady menatr'olona koa. Kay ve, ao ary fa hiaro an'i Voahangy amin'izay za e! Aa, aleo amin'izao ihany ka! Sao dia vao mainka bedy amin'izany. Fa kay ve Voahangy ity tena miresaka be toy izao e? Zay aloha fa andeha ary Zaky a! Sao mantsy bedy aty ko! Dia oviana indray izany za no mahita an'i Voahangy? Rehefa mihaona indray ko! Ka amin'ny oviana ohatra? Ohatra hoe amin'ny lahady avy mivavaka dia andrasinao eo am-bavahady. Ok zany e! Tandremo sao tsy hitako a! Manantena aho zany ko! Zay aloha fa be dia tia ka! Lasa a! Mandra-pihaona ary dia velomy Voahangy e! Velomy Jackie! Tena misy hery tsy haiko tohanana mihitsy ato anatiko ato vao mahita an'i Jackie aho marina! Sa zany ve ny atao hoe tia e? Ohatran'ny mibahan-toerana ato an-dohako izany ny fisian'i Jackie. Aa ka! Aleo hereziko amin'izay ny dia sady efa akaiky koa ny tanàna. Inona indray re izao no lainga teneniko an'i Neny e? Fantatro mantsy fa tsy maintsy bedy aho fa efa ela be loatra. Hono hoa ry Anta. Ahoana akia? Tsy mba hitan-dry ve akia le malalako iny a? Ohatry ny efa misy miaraka aminy anie hono e. Maninona? Tsy misy an'izany, anà iny. Nga moa ry kala azo terena tahaka izany izy ity a? Afaka atao daholo akia ny zava-drehetra, ankoatry ny aina ihany. Tout est résolu hozy ny vazaha. Dia amin'ny fomba ahoana akia? Ko raha tsy robot izy ity ko baikoana. Hitan-dry eo e! Fa hono hoa, iza itsy sipa mitokatokana itsy? Toa miseho hendry sa miavona? Kiala voangy etsy avara-tanàna akia io a! Kay ve kiala tambanivolobavy iny e? Indray andro ary akia be arom-bilany be ny tarehiny dia tonga ny tany an-tsena. Marina ve izany? Misy olona miaraka amin'iny tovolahy iny hoe tsy manaiky an'izany kosa rangahy ny saiko a. Inona re ny ataoko e? Tena very hevitra aho ity marina. Fika rehetra natao tsy misy mahomby avokoa. Ah, hitako ny hevitra. Ndeha ho any amin'ny Nemimbala aho. Tonga dia mety rangahy izany a. Tsy andrasako fotoana intsony. Izao dia izao mihitsy. Ity eto ilay trano. Tonga dia midira e. Mandrosoa fa tsy mihidy io. Salama ianao Rabebe a! Salama tsara anaka, inona zato atondrian-droky? Manan'olana zay eo Rabebe dia izay no alehako aty aminao. Alaizao sy tantarao ary fa tsy lozan-droko misafosafo loha eo fotsiny e. Misy olona tiako izay dia tsy miraika amiko mihitsy izy dia izany ny olako. Mba hitadiavo solution moa za Rabebe a! Avy eto ary ndroky dia mandohalia e! Ary avy tiany ty volo e! Eny Rabebe a! Amzjo amin'ity ndriko dia lemy kely ny lohan-driko e! Dia safo mankany aoriana amin'izay. Zay fa vita. Tsara izany. Ny hery maizina rehetra tongava eto anoloanay fa tonga dia. Iza moa ny anaran-droko ity? Landy. Tonga eto Landy fa manana olana ka za no ilany anao. Masina ozy, masina ozy. Poa! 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 Ah, zao ry Landy a, misy ody hoentiko an-dry reto, de ataovy anaty kidoro, atorian-driko a, de ty indray ataovy izay kasohany amin'ity ody ity e, na mety amin'ny sakafo na zavatra raisina. Mitady hevitra ndroky e! Zay. Dia oviana no mety hivaly ry neny Mbala? Kiala kely ity. Vao vita androky reto dia hitady androky io lehilahy io ary lasa mpivady avy hatrany nareo. Eny ary e! Dia ohatrinona ny sarany Rabebe a? Akoholahy mena ray a, vola tsy vaky ray a, zanak'omby matavy, dia rehefa lany io dia maka aty satria tazomina amin'ny ody io olona io e. Eny ary e! Ao fa ateriko ireo rahampitso. Zay ary de aleo le hody. De zao a, arao tsara ny toromarika a. Eny ary e, veloma e. Masina ny hodikala kely ty a. Salut Voangy. Ah, manahoana ianao? Nga ianao efa ela be no teo? Ah, vao iray minitra angamba ny zaiko. Tsy fantatrao mantsy f'efa ela aho niandry teto a. Atao ahoana e? Zay ty hono mahandriko. Toa mihenahena be fotsiny tampoka teo e! Aa! Mandinika za hoe aiza no alehantsika. Izay hitondranao ahy re tsy maninona e, fa aza hoentina any amin'ny maizimaizina fotsiny an! Saro-tahotra anie Voahangy ty e! Za anie efa mpiambina e! Andao ary tsika ho any amin'ny resto e! Sa ahoana? Ok, mety amiko izany ka. Ka ndao ary za tsy izy e! Dia ndry indray izany no misafidy amin'ny manaraka a! Ie, tsy maninona izany fa ataovy lavidavitry ny tanàna aloha ny androany e! Ok ary e! Andao ary handray bus. Ty misy tamy, aleo aloha tonga dia sakanana ka! Mipetrapetraha ary e! Misaotra. Inona no atao an-dry? Io misy menu dia safidio. Oay, toa lafo be daholo anie izany ry Jackie e! Fa tsy mba misy ambanimbany mihitsy ve e? Tsy maninona fa safidio e! Efa vonona ny amin'izany ne za e! Ataoko amin'ilay mbola tsy nohaniko izany an! Inona ary no azoko atao anareo e? Crevette sauce dia mba asio jus sa atao labera ve? Aa ka! Bedy amin'izany an! Ataovy jus fotsiny ka! Ataovy jus naturel hono ry se a! Ok ary e, voaray ny commande-nareo izany. Be da be ne izany commande izany e! Lany daholo ve reto? Lany izany ka! Sady izay tsy lany koa ne ajanona sa mitondra sachet ve ndry? Mampime koa ianao tiako raha tsy famadihana izy tiako. Azo entina akia izay tsy lany a! Misy sachet spécial ange ato e! Kay ve e! Zany loha eo ihany e, fa misy resaka tiako atao amin-dry zay hoa e! Zay ary le efa nampoiziko a! Tena midobodoboka be zany foko zany, ohatran'ny tsy andriko izay hilazany azy, nefa amin'ny lafiny indray matahotra aho. Fa inona izany e? Toa tonga dia mivadika boramena be ery ianao? Lazao fa tsy maninona e! Zao akia ry Voahangy a! Vao nahita an-dry aho tamin'le indray andro lasa iny dia tena tsy afaka ato an-dohako sy ato am-poko mihitsy ny fisianao. Manomboka teo dia nitsiry tato anatiko ny fitiavana anao. Eny e! Tena tiako ianao ry Voahangy a! Zaky, tena menatra be aho. Tena tsy hitako izay havaly amin'izany ka. Mba toroy hevitra aho. Izay ao am-ponao anie resahana e! Dia avohay koa. Ny ao anatiko anie ka mitroatroatra be fa tsy tafavoaka e! Eny e! Tsy maninona izay valin-teninao eo na dia handà aza. Ny hoe tsy tia ve? Eny e! Tena marina ry Zaky dia manam-pitiavana anao aho a! Oay! Marina ve izany? Tena avo ny lanitra ka tsy takako. Misaotra akia! Ho tia anao mandrakizay aho sady hanaja anao koa ary hiaina ny fetra. Eny akia Zaky a! Torako izany koa ny ahy. Zaky ô! Ahoana izay rahavako? Fino mafy aho. Ao ary e! Sady aleo aloha mba asiana oroka mamy be e! Ao ary e! Mwah! Mamy anie izy izany e! Sambatra be za eo anilanao sy manana anao. Mihoatra lavitra an'izany lesy ny fahasambarako eo akaikinao a! Voky sahady za ry Zaky a! Ka mbola tsy misasaka akory ne reto chérie e! Ka voky fitiavana ako. Ay! Dia ahoana lesy izany ry chérie? Tsy hitako intsony izay ambarako. Oviana indray izany tsika no mihaona? Aleo atao isaky ny alahady ihany e! Zay mantsy mba andro mba ahafahako. Fa raha avy andavanandro tsy afaka mihitsy aho. Ay! Mety izany ka! Andao amin'izay hody fa efa atoandro be anie ny andro e! Andao ary e! Dia ho eto ary ity pizza ity. Dia io jus io koa aza ajanona eo a! Aa! Ho eto fa sao mahavelom-panontaniana ny ao an-trano hoe taiza. Ao fa ho entiko ary fa tsy maninona e! Ary le pizza ahoana? Aleo ary fa ataoko aty anaty poketra aty e! Ok ary e! Aleo aloha ho atsy amin'ny caisse atsy aho handoa vola. Ndao ary e! Hay vita sahady e! Ie, ndao ary. Dia ity ny goûter an-dry, dia amin'ny lahady indray izany an! Toa vola be reto ry Zaky a! Raiso fa vokatry ny foko ireto e! Raiso am-pitiavana. Merci ary e! Ndao amin'izay hisaraka eto ka! Andao ary e! Zay ary dia bisous. Mouah! Dia ahoana ry kiana? Lanin'ny saka nenikala ny trondro. Fa ahoana? Lanin'ny saka hoa ny entana e! Le bandy iny reto izany a! Skay ve! Aleo akia mba haka tsirony kely aloha izy a! Hum! Tsy azoko. Efa iny e! Fa mba nangalariny fotsiny. Hay! Fa angaha nareo efa niresaka e? Inona no idiran-dry lalina amin'izany e? Fitiavanay izany. Hay, za moa mba gaga mantsy ko. Rehefa lasa mpivady ngamba izahay vao gaga io. Ka aza atao ela ary ny raharaha mba hihinanan-kena e! Saika hanina koa ndry ity ka. Ko maninona e? Ataovy haingana fotsiny. Milamina fotsiny ndry. Tsy maintsy ndry no ataoko vavolombelona e. Izay aloha fa handeha aho fa mbola betsaka koa ny zavatra ataoko. Ok ary kia. De ahoana lesy Pata? Ohatran'ny miramirana milamindamina mihitsy ne izy izany e. Ah! Misy vaovao mahafaly letia a! Zany e! Ka mba tantarao ary e! Ka mipetraha eto ambonin'ity seza ity ary aloha elah fa tantarako le izy e! Ie! Zay de mba tantarao amizay moa lesy fa efa dodony mafy ne za e! Tena faly be lesy za! Zakako ihany le sipa no nazaiko tamin'lah iny! Iza zany le ty? Le tany am crax ve? Aa! Ataoko inona lesy iny e! Fa le hoe tsy miala ato an-dohako iny mihitsy ko. Kôzy ve le ty? Mba asio arôzazy ary e! Ka andao ary e! Dia ho lazaiko tamin'lah koa ny dingana efa vitanay. Ie, izay mihitsy ka. Andao ary ho any amin'ny bar e! Raikitra izany e! Ndao ary dia any tohizana ny tafa. Aleo atomboka amin'izay ity hodinikala nembala ity ka. Inona avy moa ilay atao? Hum, izay vao tsaroako marina. Ary mba amin'ny firy ary izao e? Hay, efa amin'ny valo kay. Aleo ary aloha atao ny fombafomba dia antsoina mifanainga lavitra izy. Masina ozy, masina ozy, asivo tonga aty ilay malalako, masina ozy. Efa miandry azy eto ilay tena tia azy. Iny fa tonga sahady marina. Tsy mihidy io chérie a! Mandrosoa e! Aleo aloha esorina eto ireto ody ireto fa hosorana ihany koa ianao. Zaky aloha no anarako e, ary ianao mba iza? Landy ki chérie a! Avia eto akaikiko eto ka! Valaka be za zany marina a! Ao ary fa ataoko massage ny vadiko e! Zay Tena mihitsy mandaitra ilay odin'ikala adala iny marina! Tena mahomby! Mahay izy ka! Zany ka tena tsisy mipika ze nolazainy! Manaiky za fa tanteraka avokoa izay noteneniko. Ohatran'ny valaka be anie ny fahitako anareo izany e. Za koa ary lesy tena mahatsapa an'izany nefa tsy hitako anie izay nahavalaka anah e. Ny torimaso moa dia ee. Mila ratran'ny masinina mihitsy aza ato ko. Maninona rangahy raha mody aloha? Eny e, efa noeritreretiko ihany izany nefa iza no hanara-maso ny asa ato raha lasa? Ao fa raisiko aloha ny andraikitra e. Ok lesy a! Zay ary aloha fa aleo aloha za hanainga dia apetrako amin'lah koa ny lakile amin'ny biraoko. Dia alamino tsara fa tsy voalamiko intsony e! Ok patron a! Aza manahy ianao fa vitako tsara io ka. Sady mila mi-relax mihitsy nareo zany. Zay ary fa lasa e! Ok ary e! Manahoana Jackie? Fa maninona hoa elah no toa tsy dia be teny e? Lasa hafahafa be ny fahitako an'lah. Tsy maninona re za fa ohatran'ny reraka fotsiny ka. Na dia izany aza ve lesy, ny manoroka anah aza tsy vitan'lah tsony. Hatramin'ireny teny mamy. Tena sûr za fa misy zavatra mahazo an'lah mihitsy e. Valaka hoa! Nareo ve marenina e? Antray, tsy nampoiziko izao sahady ve ry Zaky? Mbola vao firy volana ny fiarantsika dia efa mangatsiaka sahady? Fa nahoana e? Sa efa lasa ny mamy tety amiko dia tsy tia intsony ianao? Tsoro amiko ry Zaky dia afaka mandefitra ny fitiavako a! Inona no tianao lazaina e? Tsy tantiko intsony e! Tsory amiko hoe tsy tia anah intsony ianao dia ampy ahy izay. Izay andraisanao azy mety avokoa e! Ohatran'ny tsy tompon'ny tenany izany anie Zaky marina e! Sa ve misy hafa hitany any? Aa! Tsy mazava mihitsy fa aleo aloha calme dia ho hita eo e! Tsy vitako koa ny hisaraka amin'i Jackie satria tena tiako izy ary tsy foiko mihitsy. Vanga! Mavesatra be hoa izany lohako izany e! Mba alao ao anaty paosiko aloha ny vola dia ndao hody e! Ok aloha ry Zaky a! Fa hono a, inona manjo an'lah? Za ne ty e, voangy olo tianao ihany. Vonona aho hiara hizaka izay manjo anao. Misy zavatra manjo anah zay kia, de indraindray aho tsy mahatsiaro tena izany. Tsy misy tadidiko izay nataoko. Inona re no antony e? Indraindray aho manao crise be izany. Zay ary le fanahiako. Fa ahoana? Misy fatan-dringa? Aa! Tsy fantatrao marina ny eto an-tanànanay eto e! Misy zavatra tsy mazava eto. Eny e, fa ho ampahafantariko anao ihany. Aa! Fa ahoana? Eto aminay eto anie ka be mpilalao ody e! Ka sao mba. Za aloha tsy mbola nanao tamin'ireo zavatra noteneninao ireo a! Fa ahoana marina tokoa e? Misy fotoana anie za indraindray tsy mahatsiaro tena zany. Tsy tadidiko avokoa izay rehetra nataoko. Tena marina fa misy zavatra manjo anao fa mila mitady solution tsika e! Ka inona re izany ary no atao e? Aleo aloha za hiresaka amin'i mama fa izy mahafantatra tsara ny tokony atao. Na dia izany aza mila mivavaka miaraka tsika. Ie, marina izany akia! Mijaly anie za e! Ao fa hiezaka ary e! Tena lany marina ny ody aty amiko. Ohatran'ny tsy mandaitra tsara fa aleo hiresaka amin'i Neny Mbala indray. Tokony hatao mafimafy mantsy ny doziny. Tonga dia midira e! Lany ny ody Rabebe a, dia haka ody aty aho. Hay ve e! Ahoana aloha afa-po amin'ny fahaizako sy ny masina ve ndriko e? Tena mandaitra ka! Fa zao, ataovy mahery vaika kokoa fa ohatran'ny mitady hiala ny heriny Rabebe a! Jazz. Ampiana izany ny odiko. Atao maromaro. Izay mihitsy e! Tiako hipetraka ao amiko mihitsy mantsy izy iny e! Aza matahotra ndriko fa araho tsara ny toromarika a! Ekena e! Reto avy ary ny ody e! Ataovy amin'ny toerany ihany dia sotroiny, dia ity ny vakany, iambozony ity a! Dia ity koa ny tapa-kazo, kikisana dia hosorana amin'ny vatan-driko. Dia ohatrinona izany? Ze fohy e! Tonga soa eto amin'ny fikambanana ianao ry kala. Raha alina ihany dia ny Antanimboandro ny fotoana. Ity ary e! Dia hanao mandra-peo na Rabebe a! Ndeha anaka, ndao za tsy izy e! Zay indray ary le feo hafahafa. Marina tena hitako misy fiovana zany za a. Aleo aloha tanterahana izay tenenin'i Voangy hoe mila mivavaka dia. Atao ato an-doha koa ity Baiboly ity. Tompo ô, miantso Anao amin'ity alina mangina ity aho. Fantatro fa aizina no nanjakan'ilay ratsy ka mila Anao aho mba hiaro anah amin'izany e. Tafio ambanin'ny elatrao mahery aho ary manjakà ato anatiko Ianao. Poteho izay rehetra tsy sitrakao. Misaotra Tompo ô. Amen. Ohatran'ny tsy tamy ihany ilay Carla iny. Aleo ampiana ny tapa-kazo. Ohatran'ny hafahafa za zany marina a. Aleo aloha hisotro amin'ity koa. Tena maivamaivana zany za marina a. Zao vao tsapako hoe tena misy tokoa Andriamanitra. Tena ohatr'izao aho tena efa tsy tompon'ny tenako intsony marina ko. Aiza! Anah tena androany! Voata ho haingana! Hahahaha! Marina tsy mpahasahy ve zany eo ivelany eo zany? Tena ohatran'ny mivoraka be koa nge zany lohako zany e! Aleo aloha rangahy hivavaka ihany e! Tena mafy mihitsy ilay Carla iny! Mivoaha hoa! Hahahaha! Ataovy amin'ny fanaovana azy ry kalalika a! Haingana sady mihira ihany tena e! Haingana ry kalalika a! Alefa! Ilala hoe! Ilala hoa! Ilala hoe! Ilala hoa! Dakao ry ty ny varavarana! Kotrokotrao ry kalalika a! Alefa ary e! Marina tsy mila hiongotra hatramin'ny varavarana marina. Soa ihany aloha fa amin'ilay varavarana mafy sady mateza ity trano ity e. Marina mihitsy kely koa sisa dia higadona ny amin'ny 12. Haingana ry ty a! Ndao hiady vomanga e! Ndao ry kely alika e! Mirona ry ty a! Ndao ry ty e! Dia ahoana akia chérie e? Ahoana lesy a? Inona ny vaovao? Ela izany a! Alahelo andriaka iny betsaka. Za koa anie mba torak'izany e! Mafy ny tsy mahita andro maromaro. Fa inona hoa aloha no hohanina e? Ataovy toy ny mahazatra ihany lesy a! Ao ary alefa ny commande e! Ankoatr'izay ary e? Misy vaovao ratsy izay lesy tantarako amin'lah. Hitan'lah? Tamin'ny lakamisy alina iny dia nisy. Marina ve lesy izany? Tena henjana izany nahazo an'lah izany an! Eny e, fa na izany aza dia tsy nahomby ny izay nataony fa lasa teo fotsiny izy e! Saika niala ambanin'ny varavarany ange e! Tena hafa ihany rehefa mivavaka a! Zany mihitsy lesy malala a! Tohizo foana ny mivavaka fa manova zavatra ange e! Ie, dia ahoana akia izany ny momba antsika? Sao dia tokony hanao dingana amin'izay? Ka na za koa aza anie mba efa saika hanontany an'lah ihany e! Marina tsy efa be mpahafantatra be ny fiarahantsika, mifampisakambokambona etsy sy eroa, tamin'izay aza tena efa hitan'ny anadahiko mihitsy. Dia ahoana hozy izy akia? Humm, inona moa fa tsy le manao an'le maneso kely sy manala reny fotsiny hoe beau couple kosa an! Dia tsy bedy ve? Izy indray aloha tsy mibedy e, fa i Dada no tena mibedy raha tratrany a! K'izay mihitsy nge no lazaiko amin'lah hoe inona no atao e! Fa aleo an'ity miaraka miafina aty za, ohatran'ireny hoe tsy tompon'ny reniko. Marina lesy izany a! Dia inona izany no atao e? Mieritreritra za hoe lazaiko amin'ny ray aman-dreny dia resahan'lah koa ny ray aman-drenin'lah. Fa ny daty fotsiny no iarahantsika manapaka eo e! Dia vodiondry no atao sa ahoana ny hevitr'elah? Mety lesy izay a! Fa hono hoa, sao aloha dia mba mety raha mba tonga dia atao amin'ny volana ambony e! Mety lesy izany fa omanina tsara aloha ny ray aman-dreny roa tonta ko! Izay izany akia a! Sady efa lany sahady ny adiny roa nefa za mbola te hiresaka be aminao. Izany? Andao ary hijanona e! Tsy ho loza ny anaovan'i dada anah a! Any ihany lesy izany fa andao ary tsika hody dia hisara-toerana izany ko. Ty ary ny akanjon'lah dia andao handeha e! Kay moa mbola ho etsy an-kaisiko. Andao amin'izay ary e! Câlin kely lesy aloha chérie a! Ao ary bisous kely e! Mouah. Dia ahoana akia ry Landy? Toa tsy hitahita mihitsy. Teo ihany akia fa kely dia tsy hita. Fa izao hoa, malaza be hoe misy mpamosavy hoe manakorontana foana dia hoe ho fandrihana hoe. Fandrihana ahoana koa? Atao samy belona hoe dia vatan-dehilahy rehetra no hanenjika azy e! Tsy hain'ikala angamba fa ity hoe enjehina ity anie ka za izay miresaka eto alohany eto e! Nefa sarotra be no azahoana anà. Mahatoky ny hodiko aho, sady tsisy sambosamborina foana izany eo e! Ko raha tsy valalako. Ho aleo ny andronareo. Ary inona koa ity mampime irery an'ikala e? Ko izany hoe hanenjika mpamosavy izany no mahalasa ny saiko e! Fa ahoana? Ireny anie ry kala ka manana pouvoir e! Tsy hanenjika aloka eo. Aza akia fa zay hono loha ny atao a! Na dia izany aza aloha ohatran'ny baikon'ilay ody izany za vao mipaika ny amin'ny 12 alina dia lasako. Inona re ny ataoko e? Fa hono hoa e! Andeha ho aiza ndry izany e? Isaky ny mitady an-dry ao aminareo za dia matory foana ndry. Dia lasa ohatran'ireny hoe miasa alina ireny ve rangahy nareo ko? Miasa alina ahoana koa izany e? Ohatra hoe miasa amin'ny zone France ohatra sa. Moramora ty vava sao vidiana lafo an! Izany koa ve dia atao hampiakatra e? Ko mahasosotra ka! Ary andeha ho aiza kalo izany e? Hiantsenako. Ko ndeha ary araka e! Ndao ary e! Aiza ry kala alika isany a! Ha ha ha! Tonga lery e! Ha ha ha! Ho aiza tsika e? Atsy amin'itsy fasana vao nandevenana itsy indray e! Ndao sikirina dia ampandihizina. Ndao ary e! Ndao ary ry kala alika ireto a! Itomaniho! Tomaniho! Alefaso itomaniho e! Alefaso any le hira e! Mandry very eo an-tanàna ô! Izy rehetra matory e! Mahafinaritra ery izany lanonana izany a! Eh! Mangina! Mangina Denisany! Hivory kely isika. Tsika 30 mianadahy ny antony dia misy mitady hisokatra amin'ny fikambanantsika. Ka zaho a! Hanangana filoha lefitra isika. Za angaha filoha a! Ary kialalana ny atao filoha lefitra e! Marina izany e! Raikitra e! Ka zaho ary e! Raha lany ny hoditerisany a! Dia maka ao amiko. Ary raha sendra misy tratra dia avoaka ny rakitra izay nangonina ny kialaleka ireto hanavotana an'izay tratra. Miara-mirona ary e! Alefa! Henjana indray ity zatra alina ity marina. Tena sarotra koa moa ny lalana mankaty an-tanànako. Le taxi be mba nitondra avy any Tanà koa zara raha mandeha. Aiza moa no tsy ho tratra alina e? Ohatran'ny misy olona ry aloha be ry a! Nefa aty ny andro efa haraina. Dia aloha atao fiara mody e! Ohatran'ny mivoraka be anie izany lohako izany e! Marina fa tsy matahotra mihitsy aho. Misy inona ary e? Ha ha ha! Ho aiza amin'ity andro any le? Iza koa izany e? An? Mpamosavy ve? Dia hitsoaka marina ka. Nefa tena mavesatra be koa anie izany tongotro izany e. Lohako koa tena bandenina be mihitsy. Mpamosavy mihitsy ry ty a! Ho aiza? Janony tena! Ambany hoa! Andriamanitra ô! Tena tratra aho marina. Mpamosavy ity. Mifona re tompoko ô! Avelao re izahay e! Tsy mahalala an'izany fonana izany ary ty a! Ambany hoa tena! Haingana! Atao soavaly! Ok re! Eny ary e! Ka marary tena mavesatra be koa ianao izany ka! Mafy ry ty a! Aleo aloha velesina kely! Haingana! Kay! Tena marary nge tompoko ô! Efa hoe tena reraka be anie izahay e! Haingana fa sintomiko eo ny lela tena raha tsy mandeha eo! Ay, eny re tompoko. Kay, kay. Tena henjana koa iny nahazo alina iny e. Tena tsy matsangana eto ambony fandriana za marina. De inona re ny atao e? De hiasa sa tsia zany ialahy? Sao mba tsy mety e, tena very hevitra aty marina. Ary mba amin'ny firy ary izao e? Oadray, hay tena efa amin'ny valo sasany kay. Tena tara marina. Aleo aloha rangahy hiantso an'i Zakia. Ary mba aiza ary Romain toa mbola tsy tonga ihany hatramin'izao? Iza koa ary izany miantso anah izany e? Hay Romain, aleo aloha rangahy raisina. Allô? Fa aiza ihany nareo toa mbola tsy tonga aty am-piasana ihany hatramin'izao e? Allô? Tena misy olana za lesy e. Tena marary fa tena mba tsy afaka hiasa kely angamba aloha androany patron a. Fa inona no mahazo an'se e? Tena marary avokoa ny vatako rehetra e. Zany ve? Aleo ary fa ho avy any za rehefa mirava e. Ie, tena zay mihitsy lesy e. Dia aleo amin'izay koa tantaraiko amin'lah daholo ny nahazo anah. Efa mba nanao ahoana zay elah zay? Fa inona marina no nahazo an'lah ty e? Hum, mipetraha ary aloha elah de tantaraiko ny nanjo anah e. Ka eto amin'izay ary ny resak'ialahy e. Zao e, taraiky nody alina za ry se tamin'ny omaly de. Tena mafy lesy izany nahazo an'lah zany ka. De inona le tiany atao a? Aleo aloha ialahy tsaboina e. Ie, misaotra betsaka lesy e. Ie, tsisy isaorana. Tena be mpanosavy aloha ety an-tanàna ety e. Kay moa izao marina, ny prezidam-pokontany tety an-tanàna efa nanangana ny vatan-dehilahy hoe hamongotra ny mpanosavy hoe e. Mpamosavy ve lesy dia ho tratra? Zany hoe lesy tena matanjaka nefa vitany mihitsy tsy namelany raha tsy nalemy mihitsy e. Ka mila hoentina am-bavaka lesy ny zava-drehetra. Ie, marina ihany aloha ny voalazan'lah e. Ie, dia rehefa sitrana eto ialahy dia hiaraka amin'ny vatan-dehilahy tsika hanenjika an'ireny mpanosavy ireny. Zay mihitsy ka. Sady tena mafy aloha ny nahazo anà alina zay e. Fa raha mahatratra kosa aloha za a, tonga dia dorako velona mihitsy. Aza manao an'izany lesy a. Ireny anie ka tsy manan-tsiny e. Hoentin'ny odin'izay lalaovina izy. Dia lasa manjary mivoaka alina, lasa tsy tompon'ny tena mihitsy e! Zany ve lesy? Ie, zany mihitsy ka! Aleo aloha lesy aloha handeha fa mitsiditsidika an'lah eto ihany aho rahariva. Andeha ve lah? Eny ary e! Dia misaotra betsaka fa tena mana-namana tokoa lesy manana an'lah. Tsisy tokony hisaorana lesy zany a! Zay lesy fa rahariva zany a! Eny ary e! Mandra-pihaona e! Maninona ary izany tena lasa mivoaka alina e? Amin'izay ny zavatra aniriana tsy azo akory. Nefa za ty lasa mivoaka alina, inona re no ataoko e? Landy a! Landy Tena ô! kiala ihany tazany miantso any an-tokotany an'izany. Aleo aloha jerena. Ahoana ry kiala? Inona ny vaovao e? Salama ry kiala a! Tsy misy fa mba saika hiantso an'i kiala fotsiny aho hoe ndao mba hiaraka. Hiaraka ho aiza izany? Andeha hiantsena e! Kamo be za le mandeha irery. Zany ve? Za nefa ohatran'ny kamo be ry kala a. Ndao moa ry kala a. Ndraso ary aloha hiomana vetivety e. Ka haingana ary e. Taoko izay dia vita e. Ka ndao amin'izay ary e. Mba vetivety kosa kala izany. Ka ndao amin'izay ary hoa. Ary haingana fa za nge mbola hanao zavatra avy aty e. Tena sambany lesy tsika vao niaraka taty an-tsena taty e! Eny hoa lesy malalako. Ahoana ty ve aloha ry akanjo ry e? Aiza? Ry robe ry ve? Ie, io izao no tena hitako mety amin'ilay vodiondrintsika ko. Sady tena mba mahafatifaty mihitsy ianao amin'izao anatin'io ko. Zany ve? Io ve tsy lafo be? Aleo aloha anontaniana fa tsy maintsy vidiana io na ohatrinona na ohatrinona e. Orikala, fa tsy retsy ve i. Iza izany e? Retsy e! Tena Jackie sy le sipany mihitsy io. Aiza izany ny anarany? Ie, fa hitako ny hevitra. Andao mody domina e! Inona? Za aloha tsy hiady amin'olona ety an-tsena ety izany ry Landy a! Ka za anie tsy miteny hoe hiady e! Raha izay angaha ka tsy mifaka. Ka andao ary hanatonana, sady reto fa mifanena amintsika izy izany. Kay! Fa maninona kosa no mandona ianao e? Dia haninona anefa e? Fa maninona kosa izy no dominao e? Fa za nefa naninona anao e? Izany ary aloha tatazo e! Kay! Tena mba tsy rariny kosa aloha izany e! Aleo rangahy valiako a! Iny koa ary ny anao e! Kay! Hay! Tena marary izany! Izay ary ilay efa noteneniko an-dry. Ndry koa amin'izany dia tsy mba manampy mihitsy. Ka za nefa miteny an-dry hoe tsy mpiady an-tsena e! Andao amin'izay ry vangy tsika handeha fa tsika ve dia hanao mpiady an-tsena aty eto fotsiny e! Ndao marina ary e! Kay lasa nitsoaka? Ok izay akia, ndao amin'izay hoy tsika. Ka tena marary kosa anie akia e! Ny olon-tiako izao no lasany. Ndry koa izany. Avelao any izany fa ndao hody. Tsy ataoko vita mora kosa aloha izao a! Raha alina ihany dia kotrohako ao ny tranon'ny tena ry kala tambanivolo kely ity. Tena tsy mahita tory koa za zany an, fa maninona ary e? An, aleo aloha za hivoaka kely any an-tokotany any ka. Zay kosa mba misy rivodrivotra kely. Tena malahelo an'i Malalako aho izany e! Raha mba eto izao izy a! Oka fotsiny. Iny fa mivoaka, anah tena androany. Tena aleo aloha hiditra amin'izay fa ampy kosa angamba izay ka. Oay, fa maninona koa ary za zany? Toa ohatran'ny mazefatra be zany lohako zany. Sady amin'izay tena tsy tafahetsika eto intsony aho. Fa ahoana ary e? Ary inona koa ary izany feom-biby hafa be izany? Ha ha ha, anà amin'izay ny tena androany kala ratsy ity a! Andao amin'izay tsika hilalao e! Tena misy mpamosavy fa aleo aloha hiakatra amin'izay. Oadray, fa maninona kosa izany? Tena miezaka mamindra nefa tsy afaka mamindra. Fa maninona ary aho e? Tena tsy tafihetsika eto mihitsy. Ho aiza tena e? Tsy afa-mihetsika eo tena. Ha ha ha. Ndao tena hiaraka aminay hilalao e. Mifona re tompoko ô. Aza sintomina re ny voloko fa marary e. Te hahalala an'izany izaho ry Tia. Aiza tena? Ambany aloha. Atao soavaly makeny amin'ny fasana e. Allô, aiza ihany ialahy ry Romain? Efa aty daholo anie izay e! Ie, efa akaiky fa mbola namarana ny traitement tany amin'ny dokotera lesy e! Aza ela ary e! Ok lesy e! Hay efa iny kosa lery ry zalahy a. Tsara hariva daholo ry zalahy a. Salama monsieur a. Dia ahoana? Inona izany atao e? Zao a, raha mahatratra tsika dia ho entina any amin'ny lehibe fokontany rahampitso dia aseho amin'ny vahoaka e. Tsy mety izany fa aleo tonga dia dorana velona mihitsy e. Tonga dia vonoina mihitsy no mety amin'izany e. Eh eh eh, mangina aloha ry zalahy. Ohatran'ny misy olona tratran'ny mpansavy ry izany a! Io marina, tena ohatr'izao mihitsy ny nanaovany anah tamin'izany a! Tena maratrako aloha io raha tratrako eo e! Zao ary e! Ataontsika sambo-belona io a! Dia raha milefa tonga dia kapohy amin'ity hazo ity ny vavaranjony, amin'izay tsy afaka mandeha intsony e! Eny e, eny Mesia a! Eny Mesia a! Henoy tsara ary aho e! Fololahy ery aloha. Dia ny ambiny miaraka amiko. Dia raha vao tafiditra amin'io elakelatrano io izy dia terena ao ampovoany. Tsy hisy hitsoahany intsony io fa tamboho be io e! Tena mety izany an! Eh, ndao fa sao taraiky e! Zay aloha fa bon sens nareo e! Mila mailo tsara ihany nefa a! Tena vizaka sady kala tsy vanona ty marina. Efa akaiky ry kala ratsy ty a. Tena ndray aloha dia tsy hamelako fa nangalatra ny vadiko e. Aleo aloha japiana fa tady hijanona. Oka re tompoko fa aza vonoina za e. Kay, tena maharary le japiana. Tsy nangalatra ny vadinao zany re za e. Aza be famaliana. Aronika ny vava-tena. Tena lava koa ity elakelatrano ity a! Vao tafavoaka ato tena dia efa maty, tsy ho isan'ny velona intsony e! Dia amin'izay ianah re ry Jackie. Aoka re tompoko ô! Tsy nangalatra izany re za e! Mangina hoa! Aza be famaliana eo tena! Iny aloha tantara! Ay! Tena marary izany marina! Tena ohatran'ny misy olona mirodorodo any aorianan'izany an! Aleo tonga dia hitsoaka. Hahaha! Oadray! Toa misy koa izay alehako. Marina tsy ho tratra eto aho. Aleo aloha hitsoaka. Iny zalahy, iny zalahy, sambory e! Aza avela. Ary toa ohatran'ny vehivavy anie izany tratrany ao izany e! Sady amin'izay toa ohatran'ny tsy tafahetsika intsony. Kay! Kay! Tena saiky maty aho marina. Oay marina! Kay ve voangy malalako e? Tsy naninona ve ianao? Tena saiko maty ary Zaky a! Soa ihany fa tonga nareo nanavotra ahy. Tena tsy ataoko vita mora aloha izao e! Tena tsy vanona mihitsy iny ry Zaky fa am-ponja ny sazan'iny a! Eny e, marina lesy izany a! Sady saika naningotra ny ain'ny malalako. Fa hono hoa e, tsy maninona ve aloha elah? Tena mbola marary mafy mihitsy ny lohalikako. Ao hoe jereko? Ary tena mivotona izy izany e! Aleo aloha ianao entina mody, hay ary reny koa kay ry zalahy. Iny le mpamosavy tsy vanona fa tratra le ty e! Mifona re tompoko ô! Ao fa tsy hamerina intsony e! Aoka izay zalahy a! Ka tsy maintsy fongorana anie ny mpanao ratsy rehetra e! Sady io koa ne no namely an'Andraiarivo iny e. Dia inona izay natao e? Aleo entina any amin'ny gendarme io dia any no mahita izay atao eo e. Eh, tena mety mihitsy izany e. Alao io migadra mihitsy e. Izay mihitsy. Ka andeha ary za tsy izy e. Andraso aloha. Fa hono hoa ry tovovavy, inona no antony anaovanao an'izao? Mifona re tompoko ô, aza hoentina any za e. Eny e, aleo fa hazavaiko aminareo ny anton'izao e. Nisy olona tena tiako be izay dia nefa izy tsy miraika amiko mihitsy dia aleoko nalaina tamin'ny ody. Iza izany ry se? Ianao izany ry Jackie a! An? Ahoana? Za hoe? Ary hitako kay za zany taloha ohatran'ny tsy tompon'ny tenako zany mihitsy ko. Kay ianao no nanao an'ireny? Eny re ry Jackie a! Tena fitia diso fiantefana ianao e! Ela izany ry zalahy a! Andao amin'izay fa ela izany e! Mifona re tompoko ô! Ndao ry hiala mpamosavy ty a! Dia arahabaina lesy izany ry Jackie mivady e. Tanteraka ihany ity ny anareo roa keliko. Misaotra betsaka ry Romain. Dia ity mba misy tsodrano kely avy aty amiko e. Dia izao no mba hafatro. Miteraha fitolahy fitovavy lesy e. Dia mahareta hatramin'ny farany e. Misaotra betsaka lesy dia manaraha ny dianay a. Eny e. Aleo aloha za hamonjy ny sezako etsy ary e. Eny ary e. Azoko ihany ianao ry malala. Za koa ary nahazo an'lako. Tena doboko ny hafaliana be ny foko amin'izao a. Za koa lesy torak'izany a. Tena sambatra sy tretrika mihitsy anie za amin'izao e. Tena saika ny misiparan'ikala mpamosavy iny ny anjarako. Eny hoa lesy ko. Manahoana akia ndry ry Landy? Sao akia, sao migadra noho fitiavana zao e. Mahereza akia, tsy anjarany ianareo. Ka tena tiako anie akia izy iny e. Eny e, fa na dia izany aza, tsy ataoko vita mora izao raha tafavoaka ato aho. Tsy mety akia izany mamaly faty izany a! Tsy eo amin-dry mihitsy ny toerako, tsy hain-dry ny manao an'izany. Eny e, fantatro fa mafy anie e, fa izao akia ny hevitra tondroko an-dry a. Hevitra inona koa izany e? Atoloro an'Andriamanitra amin'izay akia ny fiainan-dry a. Manolo-tena ahoana koa izany e? Manankina ny fiainana aminy akia, ny retraretra mihitsy. Ataoko adala ndry ka ho tezitra. Aiza koa ki no misy mpamosavy hivavaka amin'Andriamanitra zany a? Ny Tompo ange ki tsy avy hiantso ny marina fa ny mpanompo mba hibebaka e! Zany ve akia? Marina akia izany a! Eny ary e, ao fa hanomboka androany dia atokako ho an'Andriamanitra ny fiainako. Izay mihitsy ki no mety a! Sady ao aminy irery ihany ne no misy ny fiadanana e! Tena misaotra betsaka akia, tena namana manoro lalana marina ndry ity e! Tsy misy tokony hisaorana akia izany a! Fa handeha amin'izay akia za, sady tapitra koa hono lera famangiana. Oay! Saika hadinoko! Reto kia misy sakafo kely nentiko an-dry a! Tena misaotra betsaka akia! Tena manana namana mihitsy za! Tsy misy tokony hisaorana akia izany a! Adidy tsy maintsy ataoko izao, dia aoka amin'izay moa ny ranomaso e! Eny kia! Ka manohina be ny foko anie izao ataon-dry izao e! Ao akia fa mamangy an-dry aty foana za, zany a! Eny ary akia, dia aza manadino e! Mandra-pihaona ary e! Eny ary e! Narahinao teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Mpamosavy. Ireo nanome aina ny tantara. Entsoa no Voahangy, Niavo no Romain, Herintsoa no Jackie, Nambinina no Hanta, Faniry no Landy. Tantara nosoratan'i. RH Roland. Nandray feo sy nanatontosa. Avotry ny aina nomena. Mpamosavy.